Na lina ni vahoaka ny Tomasina, nandritra ny fiovorinana rana adhevitra ny arahana tamin'ny kandida ao filoham-pirenena, Ajo Andrianarivelo, ny zotram-pividianana. Fotoam-pividianana izay mihamanakaiky ka nahatonga ireo olom-pirenena anontany ny fomba fijery ny antoko malagasy miara-miainga momba izany. Isan'ny voaresaka tamin'izany ny momba ny fitsirena ny rejisitry ny mpifidy sy ny lisy mpividianana. Tsy araky ny mahafitsirena azy no nataon'ny Organisation Internationale de la Francophonie sy ireo nambara fa manampahaizana malagasy farany teo raha ny fanazavana. Voalohany lasa zay gago. Zay ny mampalahelo antsika samy malagasy hoe hitony rapport ny expert malagasy mikasika an'ireo fontany liste elektorale. Razana efa voalevona ve vao avoaka anao hoe jaune ny aretina nahazo azy? Efa nikatona ny liste elektorale, efa vita ny refonte, zay no vao mametraka rapport hoe reto misy recommandation anatsarana ny refonte ny liste elektorale. Tena manabadibady olona. Tena manabadibady olona. Ka afaka anao inona intsony zany androany? Médecin après la mort ozy izy tsika. Dia anabadibadona antsika malagasy zany io, dia efa jereo efa nany malagasy keo arany aho. Mety misy namana amin'ny antoko politika miekitrekitra hoe zay dia nanara-maso an'io. Vita ve le refonte, efa mikatona ny lisitra, midy ny trano vao mitenena hoe tokony zao no atao anatin'io. Tsy mety zany, zatra tsy mazavy zany, misy zatra tsy mangarary zany ary tokony vanaingana mba tsy hiteraka korotana eto amin'ny firenena. Efa tsinjo hatrany am-piandohana fa karazana sarimihetsika ny fitsirihana atao raha ny fanazavana hatrany. Fa tsy hafahana miantoka ny fahadiovan'ny lesy mpifidianana sy ny zotram-pifidianana amin'ny ankapobeny. Raha ny rindram-baiko na ny logisiela no nandrasana hotsiriana, izao iarahany rehetra mahita izao ny nataon'ny CUNY sy ny OIF. Tsy te ho piray tsikombakombo amin'izay mety ho fandikan-dalàna sy tsy fitaizan-javatra ny antoko malagasy miara-miainga, hoy ny filohany androany. Antony tsy nandraisana anjara hatrany am-panomboana tamin'izao audit izao. Tonga ny OIF dia hitanareo tsara zay dia nandaha tsy hanatrika ny fivorian'ny OIF. Raha bolokom-bazaha zay dia nanatrika tao. Misy bolokom-bazaha nanatrika tao. Dia niteneninay hoe zay tsy hanatrika tsony ny antony dia tsotra. Raha anao audity ianareo dia ataovy tsara mihitsy ny audity na ny logiciel na ny resaka ara-dalàna. Fa raha ny zavatra hitanay tsy manara-dalàna na ny fanatanterahana an'io refonte ny liste elektoraly io. Tsy natao zany, inona moa zany ny audity ho atao? Raha nivoaka ny rapport ny OIF farany teo, dinganiko ny zatra tsy ara-dalàna rehetrarehetra. Dia milaza ny OIF ohatra ao anatiny eo hoe tokony avoaka, tokony manana lalàna isika miaro ny zon'ny olona amin'ny donné personnel amin'ny teny frantsay mikasika ny renseignement elektronika. Tokony avoaka zay lalàna zay ozy ny expert ny OIF. Dia nandroatako zareo. Efa misy ilay lalàna tompoko tamin'ny 2024. Aka tsy namenanay ozy izy. Ahoana moa ny atokisako an'ny olona manao an'izany hoe zay ho anao auditeur dia tsy fantatrao akory ny lalàna zay ho arahanao. Raha manao audity zany ianao angamba dia mifafantarako an'izany audity zany dia hoe mifanaraka amin'ny lalàna ve ny zavatra nataon'la olona. Tsy aivina nambarany teo anivony OIF fa ampy sy azo hiatrehana ny fifidianana ny rejisitry ny mpifidy misy ankehitriny io manoloana io. Manamafy ny fitakiana efa nataon'ny kandida ho filoham-pirenena avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga izay efa nanao taratasy ombonana niaraka tamin'ireo antoko politika toy ny MTS, ny HVM, ny Tsaratafiny, ny FTT Andro Vitsilasy izay miantefa amin'ny CENI. Ny amin'ny hafahan'izy ireo misitraka ny registre électoral national araky ny voarakitra ao anatin'ny lalàna fehin'ny fifidianana 8/10 tsipika aotraaotra 8 ao amin'ny 15. Hatramin'ny androany tsy namaly izany ny vomera maleo tena misahana ny fifidianana. Manakatom-baravarana tahaka ny mahazatra azy na eo aza ny ahiainy maro. Volana vitsy mialohan'ny fifidianana, tsy fantatry ny olom-pirenena hoe aiza ny birao mpifidianana anehoan'ny safidiny amin'ny 5 volana novambra ho avy izao sy ny maro hafa. Raha izao zava-misy izao, taratra fa tsy vonina hiasa ao anatin'ny mangarahara ary tsy manam-piniavana anao fifidianana madio ny CUNY. Fifidianana izay lalana ametrahan'ny olom-pirenena olona niomana sy nanomana hitondra ny firenena makany amin'ny fampandrosoana. Ny vahoaka androany izay miaina fahasahiranana samihafa raha ny fanoekevitra izy ireo nandritra ny fivorinana rahana adihevitra teto Tomasina. Ny grosotanity tsy zava-politika dikany mbola tsy teraka ny firenena malagasy tamin'ny 58 tsika na
Republika azy nefa firenena safatso. Famotina azy dia ity, mahoana mety misaraka. Filaminana tao mazava, teto any any. Ka mandritra an'izay taona nahazoantsika republika zay, mikaponga tany taponga tany, zay io any. Mila hajorontsika miaraka ny firenena. Fogavantsika amin'ny fitiavantsika. Sy fantsika zao amin'ny anatin'ny firenena zao. Iny hafa tsy manana an'izay toesay tokony hananana ny firenena. Zay no tokony olana marobe mikosofa ary tsy foka tsy foka mihitsy. Tsy mifankatia tsy mifanampy. Ankoatr'izay, manoloana ny tsy fandriam-pahalemana, ilaina ny famerenana ireo dina isam-paritra ary tsy tokony ho savian'ireo mpanao politika intsony izany izay antony iray lehibe tsy nampahomby izany taty aoriana. Isany efa nandray andraikitra tamin'ny famerenana sy fametrahana izany ny kandida Ajo Andrianarivelo tamin'ny fotoana ny tetezamita, nahafahana nametraka ny dinany Melaky Tsimpoly ka nahafahan'ireo vahoaka tany an-toerana ny ary ampitoniana. Isan'ny tarainan'ireo mpandraharaha teto Toamasina ihany koa ny endrika tsindry sy ramatahora ataon'ireo olombotendry sy olombofidy. Manoloan'izany, nanambara ny kandida ho filoham-pirenena Ajo Andrianarivelo fa tsy azo ekena ny fanakatsakanana ny fampiasam-bola sy ny tontolo ny fandraharana ary laharam-pamehan'ny kandida avy amin'ny antoko MMM ny fanalalana izany, fa ihany koa ny fanampian'ny fanjakana ireo mpandraharaha na eo amin'ny lalàna izany fa indrindra ny foto-drafitrasa toy ny lalana anamora ny fifamezivezen'ny olona sy ny entana. Nalainy saraka ny rehetra teto, nifandraika tamin'ny nandrasan'ny vahoaka ny adhevitra ny ainga ary nitontona tamin'ireo hevitra izay tena nampiahiahin'olom-pirenena ihany koa ny valiteny izay naroso ny kandida ho filoham-pirenena natolotry ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andrianarivelo.